Manolotra ny arahaba tompokolahy sy tompokovavy. Ho an-dRampitso dia somary nahitana fidinany kely ny tsindrin'ny atmosfera. Izay ny amin'iny ary fa hojerentsika manaraka izao ny mety ho toetry ny andro ho an'ny rahampitso faha 11 ny volana aprily 2018. Mafy fisiokan'ny rivotra ny aty amin'ny tendrony avaratra, ny aty amin'ny morontsirak'i Boeny sy ny aty atsimo atsinanana aty. Andrahona kosa ny andro ny eto amin'ny faritry ny afovoantany fa mety ho arahin'orana izany indraindray ny aty amin'ny morontsirak'i Menabe aty. Sisan'izay moa dia ho maina ny andro. Raha ho an'ny hariva kosa indray dia mbola hitohy handrivotra hatrany ny aty amin'ny tendrony avaratr'i Madagasikara aty. Ho hanao orana tandrifin-drahona ny ilany atsinanan'i Analamanga, Alaotra Mangoro ny aty amin'ny faritr'i Vatovavy Fitovinany sy ny aty amin'ny tapany atsimo atsinanana aty. Ho arahin-kotroka izany ny any Ambilobe, Ambanja sy Analalavany, Andrahona ary mety ho arahin'orana indraindray ny aty amin'ny morontsirak'i Menabe aty Andrahona kosa ny andro ny aty amin'ny faritr'i Sava. Sisan'izay moa dia ho maina ny andro. Ny maripana vao vinavina ho an'ny rahampitso dia somary nahitana fiakarany kely. Ny maripana tombanana ambany indrindra dia 14 degré celsius hitantsika aty Vakinankaratra aty. Ny ambony indrindra kosa indray dia mananika ny 34 degré celsius. Hitantsika aty amin'ny manodidina ny Mahajanga. 23 ka hatramin'ny 27 degré celsius ny eto amin'ny faritry ny afovoantany. Dia ho an'ny rahampitso hatrany ary e! Andrahona ny andro any Paris. Ho avy kosa ny orana any Johannesburg. Raha toa ka hanao endrika tandrifin-drahona izany ny any Milan, Maurice, Comores ary Seychelles sy Nairobi. Hibaliaka be hiabe masoandro any Bangkok sy La Réunion. Izay indray ary no mamarana ny fotoanantsika. Ankasitrahanay feno anao nanaraka ny fandaharana hatramin'ny farany. Veloma tompoko.